Fa izay an'i Kristy Jesosy dia efa nanombo ny nofony mbamin'ny faniriany sy ny filany tamin'ny hazo fijaliana. Galatiana toko fahadimy andininy faha-24. Mampianatra antsika ny Baiboly fa tsy tompon'ny tenantsika intsony isika satria efa nofidin'i Jesosy Kristy tamin'ny rany sarobidy. Noho izany dia antsoina isika anio mba hiaina amin'ny fiainana masina, tsy ho an'ny sitrapontsika intsony fa ho an'ilay nanolotra ny ainy hamonjena antsika. Ny hoe manombo ny nofo dia tsy midika hoe mampijaly ny vatana fa mandà ireo faniriana sy fironana mitarika amin'ny fahotana ry rahalahy sy anabavy malala. Mila lavina ny eritreritra ratsy, ny filan'ny nofo ary ny fahazarana izay tsy ankasitrahan'Andriamanitra. Rehefa tsaroantsika fa efa voavidin'ny ran'i Jesosy Kristy isika dia tokony hitandrina ny vatana sy ny saintsika ho madio sy masina satria tempolin'Andriamanitra isika. Tsy vitan'ny herintsika samirery izany ady izany. I Jesosy no manome hery handresena ny fahotana ho an'izay matoky sy mifikitra Aminy. Rehefa ny fitiavan'Andriamanitra no manjaka ao am-pontsika, dia mihena ny herin'ny filàn'ny nofo rahalahy sy anabavy malala, ary afaka manaraka am-patokiana ny lalana nasehon'i Jesosy Kristy isika. Ao amin'i Jesosy Kristy no ahitana ny fandresena sy ny fifaliana marina. Eto am-pamaranana dia izao hoe, ny fiainana kristiana dia tsy antso hialana amin'ny fanjakan'ny nofo sy hiaina eo ambanin'ny fitarihan'i Jesosy Kristy. Efa novidiany tamin'ny vidiny tsy manam-paharoa izao sy ianao, ka mendrika Azy ny fiainantsika manontolo. Ry namako, anio dia aoka isika hanolotra an'i Jesosy Kristy ny fiainantsika manontolo. Avelao Izy hanjaka ao anatintsika, avelao Izy hanadio ny eritreritsika sy hanova ny fonao. Isan'andro dia mifidiana ny handà ny fahotana ary hanaraka an'i Kristy amin'ny finoana. Rehefa mifikitra Aminy isika dia omeny hery manombo ny nofo sy hiaina ny fiainana masina mba ho voninahitr'Andriamanitra. Hitanao ny fomba manokana anie ny Tompo ary izany teny izany dia hampahery anao hiainanao ka hamonjy anao sy ny ankohonanao. Andeha hiaraka hivavaka isika. Rainay izay any an-danitra, Rainay be fitiavana, be famindram-po, Ray niantso anay hoe zanakao izahay. Ray ô, misaotra nanomezanao an'i Jesosy Kristy ho fanavotana anay tsirairay avy. Enga anie izahay tsirairay avy hifehy ny sainay, hifehy ny fombafomba rehetra izay ataonay ka izay fombafomba ankasitrahanao no ataonay, izay eritreritra hampanakaiky anay aminao no hoeritreretinay sy ho ataonay, satria izany no hitarika anay ho amin'ny fiadanam-po sy ny fiadanan-tsaina. Andriamanitro ô, momba anay, ary ny teninao izay voaray anie. dia ho tosony tanteraka aminay sy ny ankohonanay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anona sy angatahana ny vavaka. Amen.